Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy dia maina ny andro amin'ny ankapobeny eto Madagasikara fa hifantoka kokoa any amin'iny faritra atsimo atsinanana sy ny manodidina azy iny ny orana ato anatin'ny 3 andro avy. Andao anie hiarahana mijery ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso alatsinainy ho amin'ny maraina dia ho malomaloka ny andro any Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Hanorana tandrivindrahona sahady ny any amin'iny faritr'i Taolagnaro iny ary hifandimby eo ny maloka sy ny mibaliaka any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrivindrahona indray any Anosibe Sambirano any. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny ilany andrefan'i Vakinankaratra sy Amoron'i Mania. Hanorana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka be izao ny any amin'iny faritra Ihorombe. Mahazo any atsimo atsinanana ary Anosy iny fa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Maripana aloha ho amin'ny rahampitso dia tsy dia mihetsika firy. Toy izao manaraka izao ny antsipiriany raha ho amin'ny rahampitso maraina 16 hatramin'ny 18 degre celsius ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa, ny any amin'ny faritanin'Antsiranana any 23 na 24 degre celsius, ny faritanin'i Toamasina koa dia 23 degre Celsius, ny any amin'ny faritanin'i Toliara moa dia 22 degre Celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, 36 degre no maripana mafana indrindra hitantsika any amin'ny manodidina an'i Analalava sy Antsohihy iny. Mety ho latsaka 35 degre Celsius izany indraindray. Ny aty amin'ny afovoan-tany moa dia 26 hatramin'ny 29 degre Celsius. Teny fohy ho an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara. Hifandimby rahona sy masoandro raha amin'ny rahampitso any Milan, Nairobi. Andrahona kosa ny andro any Johannesburg any. Hilatsaka ny orana tandrifindrahona any Paris. Araha-kotroka izany any Bangkok. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Seychelles. Hanorana tandrifindrahona mety ho araha-kotroka any Comores. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion, hanorana malefaka kosa ny faritr'i Maurice. Désert no mamarana ny météo tanteraka ho amin'ity alina ity. Mametraka ny mandra-pihaona tompoko.